Salama, faly mahita anao androany. Androany ty ampisehoanao hoe ahoana ny fomba fiimportena sy fampiasana polisy ao anatin'ny site web na application web. Dia ny fomba fanaovana an'izay voalohany indrindra aloha misy karazana fonte be dia be ahafahantsika misafidy avy ato amin'ny Google ato mihoatra ny arivo. Dia ny ilayntsika dia mila fantarintsika fotsiny anaran'ilay fonte tiantsika ho importena dia avy eo importentsika ny CSS miaraka amin'iny fonte iny. Misy an'ity guide ity efa mipetraka ao anaty description ny lien amin'ity guide ity. Dia ny asehony antsika eto hoe mba importentsika an'ilay izy dia mila ampidirintsika fotsiny ity fichier CSS ity miaraka amin'ilay paramètre amin'ny anaran'ilay fonte. Izany hoe raha eto izao dia ity hoe Tangerine ity fotsiny misoloantsika hoe Roboto ohatra na Open Sans na fonte hafa dia tonga dia importer les fontes amin'izay fotoana izay. Dia avy eo mba ampiasana anazy dia ampiarintsika amin'ny body ohatra izy. Dia avy eo tenentsika fotsiny hoe ho an'ny body ampiasao ny fonte family Tangerine. Dia izay nataoko tamin'ity penina anankiray ity dia teto izao Tangerine ny importeko ohatran'ilay teo dia avy eo nampiariko tamin'ilay body ilay izy dia miatra izao araka ity hitanareo eto ity. Dia misy ihany koa Nikon. Nikon tena be dia be ny fampiasako matetika dia material icon zany Google dia hitantsika reto icône be dia be reto sady misy karazany maro izy reto no afaka misafidy ianao hoe outline da ve sa rounded da ve sa filled sa sharp sa arakaraka le endriny mety aminao dia mba ampiasana andreo dia misy an'ity guide ity ihany koa efa nampiako client ao anatin'ny description ao dia mba importena anazy ao anatin'ny application na site webnao dia importenao fotsiny le CSS mampiasa an'le icône. Dia efa atorony antsika eto izay hoe mila miteny fotsiny tsika hoe slash icône dia family material icons. Dia avy eo ohatr'izay zany ny ataontsika dia ohatr'izay efa niimporteko izy teto. Dia ny ilayntsika atao fanampin'izay manamboatra span tsika na élément i ohatra dia ampiantsika classe material icons. Izay soratra ao anatiny ao ohatra hoe settings zao ny antsika eto dia iny zany ny anaran'le icône tadiavintsika. Dia ito zany mitondra le hoe inona le icône tiantsika aseho. Dia afaka miteny hoe ohatra hoe build eto fa tsy settings dia hitantsika hoe niova icône ho an'le build le atao anatin'ilay page. Dia ohatr'izay ny fiimportena polisy sy icône. Dia mino aho fa afaka nanampy anao izay amin'ny vidéo manaraka indray.